tonga eto amin'ny fotoana ny famezana itsika ry mpijery ajaina amin'izao takarivany alatsinainy faharoa ny volana Mey izao fotoana ny fampalalana voandray ary eto amin'ny fahitalavitra matv koa manasanao ampitiavana anaraka izany hatramin'ny farany tontolo ny trangam-piarahamonina avy hatrany ary dia zaza telo mianadahy 12 taona 7 taona ary 3 taona no niara-may tetsy Andavamamba anaty hazo 2 ny aliny sabotsy ny fo alahady lasa teo samy namoiny ainy izy telo mianadahy ireto andiary hoarantsika ny fanadidina iray tapo izy telo namoiny ainy ireto ka nizokiny indrindra dia zazalahy 12 taona izay maty tsy tradrano ny faharoso fahatelo kosa dia lasy vavy izay 7 sy 3 taona ka ity farany dia sady vavitokana no farany izy mianadahy ireto izay fantatra fa ora vitsy natongavana teny amin'ny hôpitaly no namoiny ainy tany amin'ny tamin'ny 12 tany ho any dia nandeha moa ny antso vonjy dia mizakazaka izay mpiarahamonina namonjy dia soa ihany fomba nahatsara azy moa dia mba nisy an'ity rano dobo ity dia mba teo no nahazahoana azy ary mbola tsy dia nisy saniditra ny olona zany fa zany niditra voalohany tondra lafo depôsy ny tsiron'le izy dia le zazalahy le zokony na moa tato no efa mikaikiny dia le lahy kely anankiray tary dia le vavy kely mianjera tary atongo mpandrinana tary mbola nitomany izy no eny koa dia samy mifandraiky izay moa miala tsiny fotrany ampime fa dia sy li fotsiny nentina iny namonjy ka anakotelo zay no tena tafiditra tao trano tao dia men'le anankiray zao nasorona ny akanjony nandraisana an'le zaza lahy kely tato dia tsisy lamba tsoniko dia nasorony kio pataloha nandraisana an'le vavy kely nitomany taty tsy nisy afa-tsy izy telo mianadahy ireto no tao an-trano tamin'ny oalina io fa ile reniny dia niasa tao amin'ny mpampiasa azy izay tsy nialalavitra nitran'izy ireo akory hatramin'izao araka izany dia tsy mbola fantatra mazava izay antony hitarika ity famaizana ity za toko tsy nafantatra mihitsy izay tsy mampiasa labozia fa toro le jio chargeny reny nletiko taona lanay vary dia vao nandeha dia nletiko le jio dia mbeko amin'ny patron to satria anazy tatovadika kely tato fotsiny tsy lasa lavitra tonga teny toerana ny mpamonjy vona saingy tsy afaka namoniny hafa izy ireo satria dia tsy tonga ny fiara no sady niditra elakelatrano ny toerana nisy ity trano azo may ity androany no nalevina teny amin'ny fahasandrazany teny ampita tafika bienvenue sy Jérémy ary Mercia